Faly miarabanareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Anio sabata 15 volana marsa 2024 ny tenako. Ny tenin'Andriamanitra izay hoentina amintsika androany dia ao amin'ny Marika 9:30 hatramin'ny 9:50. Hovakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Nampihinanan'i Jesosy ny 5,000 lahy. Ary vory teo akaikin'i Jesosy ny apôstôly ka nilaza ny tatitra ny zavatra rehetra izay nataony sy nampianariny. Dia hoy Jesosy taminy: avy ianareo hitokana any tany efitra ka mialahy sasatra kely. Maro mantsy ny olona mifamezivezy ka tsy nisy hisakafoanany akory aza. Dia nandeha an-tsambo kely izy ireo mba hitokana any tany efitra. Ary no nahita azy ireo nandeha ny olona, ary betsaka no efa nahafantatra azy ireo, dia nihazakazaka nandeha tongotra avy tany amin'ny tanàna tsirairay ka tonga talohany tany. Noho ny niala ny sambo kely Jesosy dia nahita vahoaka betsaka ka onena azy ireo satria tahaka ny ondry tsy manana mpiandry ireo. Ary nampianatra zavatra maro azy ireo izy. Ary rehefa hariva ny andro dia nanantona azy ny mpianany ka nilaza hoe: aty an-tany efitra isika izao ary hariva ity ny andro. Ampodiyo ny olona akany amin'ny tanàna kely manodidina mba hividy hanina. Fa hoy ny navaliny azy: omeo hanina ireo olona ireo. Hoy kosa izy ireo taminy: andeha hividy mofo izay azony denary 200 va izahay hohaniny? Hoy izy tamin'izy ireo: misy mofo firy any aminareo? Andeha hoe jereo. Ary rehefa fantatra ny isany dia hoy izy ireo: 5 sy hazan-drano 2. Dia nasain'i Jesosy nampipetraka ny olona rehetra ny mpianatra, ka natao mitsitokotoko teny ambonin'ny ahi-maitso ireo, koa dia nipetraka ho antokony 150 avy ny olona. Ary rehefa voarain'i Jesosy ireo mofo 5 sy ireo hazan-drano 2 dia niandrandra ny lanitra izy ka nisaotra. Dia novakiany ireo mofo ka natolo ny mpianany mba arosony amin'ny olona. Ary ny hazan-drano 2 dia nozarainy tamin'ny olona rehetra. Samy nihinana avokoa ny olona rehetra ka voky. Ary nangonina izay sombintsombin'ny mofo sy ny hazan-drano ka nahafeno harona 12. Ary ireo izay nisakafo dia nisy 5,000 lahy. Teo eo ihany Jesosy dia nanery ny mpianany hiondrana an-tsambo kely mba hita hialoha azy ho an'ny Betsaida, mandra-pandravany ny vahoaka. Ary rehefa nanao veloma ny olona izy dia lasa nakany an-tendrombohitra hivavaka. Noho ny hariva ny andro dia efa teo ampovoan'ny ranomasina ny sambo kely, ary izy irery ihany no teny an-tanety. Ary nahita azy ireo sahirana nivoafatratra izy satria nanohitra azy ireo ny rivotra, ary tokony tamin'ny fotoam-piambenana 4 amin'ny alina dia nakeny aminy nitsangatsangana teny ambonin'ny ranomasina Jesosy ka nikasa handalo azy. Ary rehefa hita nitsangatsangana teny ambonin'ny ranomasina izy dia noheveriny matotoa ka niantsoantso mafy izy ireo, satria izy rehetra dia samy nahita azy avokoa ka raiki-tahotra.
Ary niteny tamin'izy ireo niaraka amin'izay izy hoe matokia izao ihany ity, aza matahotra. Ary niakatra nakeo aminy tao an-tsambo kely izy dia nitsahatra ny rivotra. Talanjona izy ireo satria tsy takatry ny sainy ny fahagagana ny amin'ny mofo fa mbola mafy ny fony. No tafita izy ireo dia tonga tao amin'ny fahartanin'ny Genezareta ka niantsona teo. Ary raha niala teo an-tsambo kely izy ireo dia nafantatra an'i Jesosy avy hatrany ny olona teo. Niazakazaka namakivaky ny fahartany manontolo ny olona ary nitondra ny marary tamin'ny fandrianany ho any amin'izay reny fa nitoerany. Ary nataiza no nidiran'i Jesosy natao amin'ny vohitra, natao an-tanàna, na tany an-tsaha dia napetraky ny olona teo an-kianja ny marary. Ary ny olona dia nangataka hikasika na dia ny moro-tongotra akanjony ihany aza. Ary sitrana izay rehetra nikasika azy. Amen.